Ahoana ahoana ahoana. Elaela tsisy tsisy vaovao momba ny taty a France angamba navoakanay teto. Ah, marihana moa zany fa misy vaovao ho lazaina eto zao e. Le vaovao eto zany zao a de ah, nahafinaritra ny soirée omaly a tao a Belgique zany, Belgiquisation a. Fa marihana moa zany zay fa tsy nahazo olona. Tsy hay hoe tsy hay hoe zay mihitsy ve no manomboka tsy milay sa ny olona tokoa no tsy manambola sa hoe comment comment vous êtes ici vous avez l'argent ou pas non tsy izany ilay izy fa tiako tenenina ouais ça se met automatiquement nuit là oh putain de téléphone là hein. Ny tiako tenenina manaraka zany an, nisy zavatra nampihetsi-po be notantarain'olona tao ohatry ny tao amin'ny tamimaly e, tamin'ilay public tao à Belgique zany hoe, hoe ny tata moa zany tsy nandeha ny tata ho aiza ataoko efa samy tafidifiditra tsara daholo dia mivoaka ho azy teo daholo ny marina. Ny tiako tenenina zany hoe ny olona aty andafy ry reto a, aza heveroantsika ao Madagasikara ao a. Ny ankamaroany mieritreritra hoe mpanakarena be daholo ny olona aty, tiako tenenina koa hoe tsy mahantra daholo ny olona aty fa le ao amin'ny tanàna moa zany ho antsika mbola malagasy a de rehefa hoe any andafy de ohatry ny hoe ohatry ny hoe tafita e! Tafa ahoana mbola mbola hita fotsiny ny aty fa tsisy tafa aloha fa hita ny aty ah tiako tenenina amin'izay a. Hoe aty mitoto ny aty, mitoto ny olona malagasy miasa aty fa mba aza ataonareo anle satria manko zany misy mitaraina moa zany satria ny havana any Madagasikara mieritreritra hoe manambola be de envoyer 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 parce qu'il pensait que c'est beaucoup ici quand tu es ici tu es tu es réussi quoi mais non c'est pas comme ça c'est comme tout le monde le travaillage là ça travaille beaucoup même ici a ny aty aloha zany raha vao mieritreritsy ny akaty a Ny tena marihana moa zany zao a, amin'ny fahitako anazy a, le sipasipa manjamanja ao Antananarivo ao te hitsotsoka aty daholo, fa raha hitsoka aty koa de manambady vazaha manambola efa manankarena aloha ngamba fa raha ohatra hoe tena te hitady mihitsy a, Mila olona zatra miasa, mila olona zatra miasa mitoto e, zatra mitoto fa tsy le hoe zatra hoentiketina restaurant tao Antananarivo tao foana ianao a, de tonga aty de hoe c'est comme ça ici la belle vie avec le selfie, c'est pas ça, c'est pas ça ici, ici ça galère grave aussi a, ah fa Mahafinaritra ny mahita ny gasy aty kosa aloha, mety hoe ny endriny ratsy ny endrika ratsy amin'ity tanàna ity indray angamba no tantaraina, ny tanàna aloha zany tsisy endrika ratsy fa milay daholo, fa ny fiainana kosa misy misy dinosaure be daholo, tsy feno dinosaure aty, tonga de tsoriko zao, zay zao rehefa mandeha train reny a, mahita dinosaure be da be ao anaty train, le dinosaure tiako tenenina zany ohatran'ny le olona aty, le olona ao anatin'le machine ohatran'ny olona maika lava daholo, ohatran'ny Tsy mba mahita olona mitsikitsiky zala ao anaty machine fa le ohatry ohatr'izao foana ny hitan'lah hoe na lehilahy na vehivavy. Hoy za hoe aty zany zany tsy azo ikotiana sipa aty ko de le olona raha ohatra zany hoe te hikôtikôty vazaha les vazaha sont toujours enervés ici c'est putain c'est toujours comme Luc Hervé les vazaha ici enervement de sans cesse là putain c'est quoi ça vous êtes con ou quoi Zay mivanetinetika any anaty bus de ohatry ny hoe ohatry ny hoe tsy haiko hoe sady koa le izy a mbola ampian'le andro mangatsiaka c'est putain aussi le froidement d'ici hein c'est vraiment du putri de froidement là je vous dis c'est le maximum de putri de froidement que j'ai jamais connu dans ma vie aïe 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 Humm tiako hanampiana an'izany a, ah mba moramoray le fangatahana régime amle ho aty andafy fa ny aty koa miasa ny olona aty, tsy miteny aho hoe tsy manana ny olona aty fa misy ny olona aty andafy a lasa mampiakatra ohatry ny hoe lasa miseho milay ho azy elah satria ny any andafy mandeha be reny station elah ve mba aty elah ve mba aty andafy de tsy manankarena satria manko ny olona ao amintsika ao rehefa hoe aty andafy de manankarena. Dia ein dia anampiako an'ilay resaka resaka fanisation mbola tsy nisy watawata lava noho ity angambany hatramin'izay fa tsy haiko hoe c'est comment. Dia anampiana an'ilay izy a ho an'ilay fan koa za mahita hoe manomboka manomboka inona moa zany misy fan ao a miresaka hoe misy hoe tonga dia tsy tia anay fotsiny a. Hoe lasa tsy fanina anay intsony zany satria hitan-dry lerony hoe ohatry ny hoe tsy haiko hoe miseho milay ve ny fahitan'ny lisany an'izany. Ohatry ny hoe ny tiako tenenina zany ohatra hoe tu ohatra hoe tu te mets des beaux habits comme ça par exemple, c'est du beaux habits ça, de ohatry ny hoe amin'le sasany zany le izy ohatry ny hoe ohatry ny hoe lasa manindritsindry anazy e, putain, sa ny tian'lah zany de le akanjo tany an-tanàna ratsy be reny foana zany no anaovanay na de efa mba nitombotombo ara ny fidiram-bolanay hein, sa ahoana fa nga tsy tian'ilay sa fa mba miara tsy tian'lisa nga la hoe le préférable lisa mba lasa joli joli, lasa mba milailay, sa hoe lasa tsy milay indray satria lasa milay loatra hein, sa hoe le fananana mihitsy zany raha ohatra hoe tiako tenenina za tsy miteny hoe manana zay zao zay tsy manana, tiako tenenina hoe za koa tsy hiteny hoe tsy manana fa CDC mahafinaritra noho ny taloha ny fiainana kosa amin'izao a nenay azo lazaina amin'ny fo hoe ouvertement zany fa zany zavatra zany a mankarary saina ny sasany koa zany indraindray. Azonao tiako tenenina zany hoe tsy mety ao a Madagasikara aloha zany pour le moment le fampisehoana fananana fa na am'izany fotsiny ary raha enina mampisehoseho zavatsy ialahy hoe comme ça, il y a beaucoup qui va dire: putain, lui il est monté, il doit descendre, il doit plus monter lui, sinon il va encore gagner beaucoup, il doit descendre. Il y a les descendeurs et les descendeuses qui t'attrapent par le quoi là, par la culotte quoi, putain. Ah zay fa ho any Belgique any a oay, tsy any Belgique intsony ty tsika fa oay ho any inona moa, any Strasbourg a. Il fait neige ici a, c'est bien ici a. Je vous aime beaucoup a, il paraît que vous m'aimez aussi a. Si vous ne m'aimez pas, je vous en prie, fallait vous faire mettre, c'est comme ça.